Audio! Audio! Za ankiry Deborah fa misy olona fa jereo azafady ah. Eny Dada vao tonga dia efa jereko e. Mpitory filazantsara hono Dada sy Neny a. Hay, tsara be izany. Izany mihitsy izao no tena ilaiko amin'izao akaiky fiterahana izao. Vetivety kely moa fa ho avy dadanay hamoha anareo rehefa avy eo an. Tsy maninona akia fa miandry izay ah. Ataovy miadana hoe fa tsy maninona mihitsy fa miandry ry zareo an. Hay nareo, miarahaba anareo tompoko, tena azafady mampiandry fa afaka mandroso nareo, tena faly mandray anareo zahay. Misaotra betsaka tompony amin'ny fandraisana. Manahoana tompoko, petsapetsaha, mazahoa toerana, faly be zahay mandray anareo an. Izay koa tena faly mandroso ato an-tokantranonareo. Vitsy ny olona no mampandroso anay ohatr'izao fa tena isaoranay anareo nampandroso anay. Hivavaka ary isika e! Andriamanitra ô, misaotra ny amin'ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao. Dia misaotra ihany koa ny amin'ity tokantrano ity izay mampandroso anay. Araka ny teninao hoe izay mampandroso anay dia mampandroso an'i Jesosy Kristy ato an-tranony Izy. Dia tononinay ato amin'izany tokantrano izany ny fiadanana. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Izay ary fa veloma dia mbola mamerina fisaorana ho anareo fa mahatsiaro maivamaivana mihitsy. Ie, za mihitsy. Tena misaotra betsaka ry izy mirahavahy fa nilainay be mihitsy ireny a. Dia mitongava foana fa zay vonona anjay anareo. Eny ary fa amin'ny hery indray izany e! Dia aza adino ireny hafatra nampita taminareo ireny an! Mila mamaky teny foana isan'andro, dia tsy adino ny mivavaka amin'ny maraina dia manaova kely fotoam-bavaka foana isaky ny hariva. Araho fotsiny ireny toromarika ireny dia ho hitanareo ny vokany e! Izay, tahian'i Jesosy daholo! Angaha tsisy fanantenana intsony no lasa mampiditra mpivavaka ao an-trano e? Reny tenenina hoe andao hanao afera tsy hitako. Zao anao taraiky eo ka. Aleo mitady an'Andriamanitra amin'izay e! Aleo ankinina Azy amin'izay ny fiainana. Eii, mandany andro amin'ny tsisy dikany. Taraiky eo nareo fa tsy. Zao tonga dia hita tsara angamba manjary simba indray ilay zavatra azontsika teo. Hitantsika eo moa izay re tafavoaka e! Nenay izao ny lamban-jaza efa milamina tsara mihitsy. Tsy azoko mihitsy koa izay idiran'ilay olona amin'ny fiainantsika teo. Ireny olona ireny koa rangahy dia mahita ilaina vanona foana. Aza miraharaha an'izany fa ny olona ve moa tsy hainy hita tenenina foana e? Indrindra indrindra ianao rehefa mivavaka dia tsy maintsy betsaka ny mpanenjika. Araka ny tenenin'ireo mpitory filazantsara tamintsika teo. Marina mihitsy rangahy zany fa resaka resaka fa mahatsiaro maivana maivana mihitsy rangahy zany isan'ilay fotoam-bavaka teo e. Tena tsy aty ary. Tena hitako mihitsy hoe velona mihitsy ny fanantenako. Tena aza matahotra ianao ny amin'ny lamban-jaza, aza matahotra ianao ny amin'izay sisa rehetrarehetra, fa za mino fa Andriamanitra efa manomana zavatra tsara ho antsika. Mila arahantsika fotsiny izany ireny toromarika rehetrarehetra nomen-dry zareo ireny. Alohan'ny rehefa hifoha an, dia hivavaka, dia rehefa hatory koa an, dia mivavaka. Dia mamonjy fotoam-bavaka any amin-dry zareo koa izany tsika rehefa alahady. Zay an! Ie, tsy adino koa zany le mamaky baiboly araka ny tenin-dry zareo teo, io zany no tena sakafo. Taloha moa toa no natao ondana fotsiny ko! Hahahaha.